Vahoaka marobe manapitrisany manerana ny Madagasikara no mikaikaiky amin'ny afitsoko ny mpangalatany tato anatin'ny fitondrana misy ankehitriny. Tsy misy afabela ny rehetra fa na dia ny filoha teo aloha Zafy sy ny fianakaviany aza lasibatra ihany koa. Toy ny mahazatra azy anefa rehefa mamodoza eto amin'ny firenena ny fitondran'ny filoha Rajoanaromampianina dia fahazarany manilika andraikitra amin'ny olo-kafa hatrany. Porofo mivaingana amin'izany zao ity olan'ny pesta ity. Hitantsika fa ny mpitantany any fotony sy ny vahoaka manontolo no nomen'ny fitondrana tsiny fa hoe tsy mandray andraikitra hono. Ny fitondrana nefa niandry fotsiny izay mba fanampiana avy any ivelany vao hita ho be fihetsiketsehana. Toy izany reny fitakiana sindikaly marobe teto amin'ny firenena ireny izay mitoetra amin'izao. Lazain'ny fitondrana fa misy ambadika politika ary fikatsahana tombotsoa manokana. Teo ihany koa ny lozam-pifamoivoizana marobe mahatsiravina teto amintsika izay anilian'ny fanjakana andraikitra amin'ny olo-kafa hatrany hatrany ary ilazany fa madio tanana izy amin'ireny. Miariary anefa fa ny fitondrana mihitsy no tsy misy atokana amin'ny famahana ny olana eto Madagasikara ary tsy vitany tsy misy atokana fa mbola mamodoza ihany koa. Tahaka ity raharaha fivarotana ny tany misy ny vila Elisabeth etsivandry ity. Raha tsy aivina, ny 3 Janoary 2024 no nanao fanambarana ny voka-pifidianany ny CNT. Ny 9 Janoary 2024 no efa nanao fifamindram-pahefana teo amin'ny fitantanan-draharaha ny filohan'ny teteza mita tamin'izany Andra Rajoelina sy ny filohan'ny Repoblika ankehitriny Rajoanaromampianina. Nanomboka teo, nandray an-tanana feno raharam-pirenena ny filoha Rajoanaromampianina ary izy no nanome baiko tamin'ny antom-panjakana rehetra sy ny sampandraharam-panjakana. Na ny folo alin-dahy, na ny ministera rehetra, na ny rezimantany fiarovana ny filoha, na ny arofenitra tao amin'ny fiadidinan'ny Repoblika dia efa samy nandray baiko tamin'ny filoha Rajoanaromampianina avokoa nanomboka teo amin'ny datany 9 Janoary 2024. Na ny ministra rehetra mbola nitazo toerana aza dia efa niara-nivory tamin'ny filoha ankehitriny avokoa nanomboka teo. Fifamindram-pahefana ara-pomba ofisialy sisa no nataon'ny filohan'ny teteza mitandra Rajoelina sy ny filoha Rajoanaromampianina ny 4 Janoary teny Avoloha. Ny 5 Janoary 2024 indray ny lanonana natao teny Mahamasina. Mazava arak'izany fa teo ambany fahefan'ny filoha Rajoanaromampianina no nanaovan'ny praiminisitra lefitra misahana ny fanajariana ny tany tamin'izany fotoana izany ilay sonian'ny fivarotana ny tany misy ny vila Elisabeth etsivandry. Tsy iza ny praiminisitra lefitra misahana ny fanajariana ny tany tamin'io fotoana io fa Andriamatoa Reboza Julien. Hita miariary ao amin'ilay taratasy ihany koa fa ny 4 Janoary 2024 no nanaovana sonia izany fivarotana tany-panjakana izany. Fanampin'izay, raha ny zava-misy taoriana kelin'ilay fanaovana sonia dia niditra ho mpikambana feno tao amin'ny antoko HVM Andriamatoa Reboza Julien. Raha ny loharanom-baovao ankehitriny aza dia fantatra fa efa ela no miandry fotsiny fanendrena azy ho mahasovoan'ny Madagasikara ny ivelany ity praiminisitra lefitra ny sahana ny fanajariana ny tany ity. Fehin'izay rehetra izay, tompona andraikitra feno amin'ny fivarotana ny tany misy ny vila Elisabeth etsivandry ny filoha Rajoanaromampianina sy ny HVM fa tsy afa-miala, saingy efa zatra mandositra andraikitra ka dia mitady hirika mafy hanosoram-potaka ny hafa indray.